tonga teto amin'ny ministeran'ny angovy teto ampandrynomby ny mpikambana vitsivitsy eo amin'ny antoko monima no tariany cst bruno ra arvelo ny kiasa ametraka ministra vaovao osolo ny ministra ampernasa ny estor zafindroriky raha ny fanazavana nomeny izy ireo dia fanovana araka ny volazany andin'ny fahenina ao amin'ny tondro zotrano ho atao satria samy olonny antoko monima na ny ministra ampernasa ny estor zafindrorika na ny ministra vaovao everina ao apetraka ia andriama toa mbola marsiall voalaza ao amin'ny tondro zotra hoe izy ireo fa afaka manolo izay olona natolony ao anatin'ny gouvernement tany fampiraisa pirenena ny enclave politika rehetra nanao sy ny itondro zotra io raha ny loharanombaovao ihany dia ny amahana ingana ny olana eo amin'ny tontolon'ny angovo toy ny delestazy no antony izao fanovana izao ka efa nisy taratasy fampilazana mahakasika izany na lefa teny amin'ny ministriny angovo ny fiadidianany tetezamita ny praime ministra ny solotenany sadek ary ny komity mpanaramaso ny tondrosotra nanaraka akaiky ny zavanytranga tetihantoerana ny mpitandro ny filaminana nandritra ny tontolo andro no amafisin'ny cst bruno raha ry velo avy eo amin'ny antoko monima ihany fa mihevitra ny an'olo ny ministra ny fanatanjahantena ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao nambara ny fa mbola ampiantso mpanao gazety ny antoko hanome fanazavana bebe kokoa rehefa vita ny famindra-pahefana eo anivony ireo ministera roa ireo